bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Falmeramantsika rehetra amin'izao farany volana janoary 2024 izao tonga soa tao anatin'ny logité ary dia ireto miandratsika ao anatin'ny tapany voalohany. Ny farana vonjom-baika androany ny fanavozana ny lisy-pifidianana taona 7 Caroline Bianco et Gérard Ramangasoary ny tompon'ny orinasa Madaterrain tsy mbola voafaritra ny antony karohana azy. Mbola ambany ny tany fidiran'ny zaza an-tsekoly sy ny famitana izy ireo izany raha ny eto Madagasikara no resahany. Omena lanja bebe kokoa anatin'ny fandaharam-pianarana eny anivon'ny lycée ny fanabeazana ny fahasalamana ara-pananahana. Nivory ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny université sy ny préfet ny Mahajanga omaly hitadiavana vahaolana ny fitokonan'ireo mpianatra. Maresaka iraisam-pirenena nambaran'i Donald Trump nandritra ny fihaonany tamin'ny Congrès fatazona fisokafan'ny fonjan'ny Guantanamo. Ankafaliana indray tompo-klasy tompo-vavy no hitsidena ny tokantranonao amin'izao ala izao ary nasananao ampanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ireny hitantsika ireny ny etapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa ho an'ity androany ity dia hiaraka amin'ny Francis Turbo isika tapany voalohany ary hitondranay Sirina Andriamalala ireo vaovao maro samihafa amintsika. Ny farana vonjimaika ho an'ny androany ny fanavaozana ny lisy-pifidianana ho an'ny taona 7 Raha ny antotany isam-bola vonjomaika misy sivy tapitrisa mahery ireo mpifidy voasoratra anarana mbola averina hitombo anefa io iseo ny fanamarinana ataon'ny komisiona elektoraly isaky ny distrikt fantatra fa ny 12 ny volana aprily ho avy izao ny voaka amin'ny fomba ofisialy ny tena antotany isa-marina mirakitra ny lisy-pifidianana amin'ity taona ity mitatra ny vaovao amintsika Miora Merjatov sy Stéphane Rakotomalala. Raha ny antotanisa vonjomaika mahery ny sivy tapitrisa ireo mponina voasoratra anarana anaty lisy-pifidianana tamin'ity fanavaozana ny lisy-pifidianana taona 7 ity nahitana fitombony izany isa izany raha oharina tamin'ireo teo aloha ny filohan'ny voamera-pirenena Malotena misana ny fifidianana ny CENI. Zao zany tsika zao 9 678 606 électeurs. Zany hoe fa 1 million d'électeurs aloha zany zao mitafiditra ao anatin'ny lisy-pifidianana zay aloha zany sao dia veritsika ao anatin'izay zavatra zay 8 600 000 électeurs zany no tao anatin'io lisy-pifidianana io no nandraisanay ny fitantanana ny CENI. Manomboka rahampitso araka izany dia manatanteraka ny famindrana ireo anarana rehetra anaty solosaina ireo tompona andraikitra rehetra aorianan'izay dia manamarina ireo anarana tsiraray ny eo anivon'ny komisiona elektoraly any amin'ireo distrika rehetra ary rehefa vita izay dia mbola vinavinaina hitombo io isa sivy tapitrisa io. Dia hijery an'ilay lista amin'izay anao sy ny hoe tena reto zany ilay lista marina miaraka amin'ny antoko politika io zany tena tsindrinay mafy mihitsy miaraka amin'ny firaisamonim-pirenena no anaovana an'izay zavatra izay dia vita izay zavatra izay dia ataontsika imprimena le lista fizika dia averina mandeha makany amin'ny fokotany mba hijerevan'ny olona zany fa hoe marina ve inona ny zavatra diso inona ny zavatra tsy mety eo anatin'le lisy-pifidianana na tena mipetraka amin'ny araka ny tokony ho izy dia manana 20 andro le olona amin'ny atongavan'iny lista iny any amin'ny fokotany manao réclamation. Aorianan'izao fanakatonana vonjomaika izao dia hiverina eny amin'ny fokotany indray ny listra ary ny faha 12 ny volana aprily 2024 no hifarana tanteraka ny fanavaozana ny lisy-pifidianana. Marina fa ity lisy-pifidianana avaozana amin'izao ity no hiantoka ireo fifidianana ifandimby tanterana amin'ity taona 2024 ity.
fa ao anatin'izay fifidianana sy ny fanomanana ny fifidianana izay hatrany dia mbola nanamafy ny fitondram-panjakana fa fifidianana milamina tsy misy korontana no tanjona. Nanamafy izany ihany koa ny solitena maritry ny francophonie ary nanavatra amin'ny ampanjakana ny mangarahara sy mahatany demokratika amin'ny Madagasikara mandritra izany omaly nisy ny fiorina teo amin'izy ireo sy ny prime ministre ka nanatrika izany ihany koa Stéphane Rakotomalala. Vonana ampy Madagasikara fanomanana fifidianana mivondro ny francophonie na ny OIF tanjon'izy ireo kosa ny sy ny fifidianana madio sy mangarahara. Nambarany solitena ny francophonie fa mbola ambany ny tany farisi ampifidy aneo ny safidy ny eto Madagasikara izay mbola 7 isanjato raha toa ka manodidina ny 470 hatramin'ny 770 isanjato izany manerana ireo tany afrikanina mandroso azo atao tsara nefa mitondra fanovana raha misy ny finiavana. Le plus important ce n'est pas seulement les autorités malgaches. Tsy ny manampahefana malagasy ihany no zava-dehibe fa eo ihany koa ny fiarahamonimpirenena sy ny antoko politika. Tanjonay amin'izao ny sy ny famariana toerana politika mba hahatonga amin'ny fifidianana amin'ny hoavy alalaka demokratika ary eken'ny rehetra. Tsy ho ela ihany koa fandefasana ny volavolan-dalàna vaovao ifen'ny fifidianana eny anivon'ireo parlementaire raha ny nambaran'ny prime ministre tanjon'ny fitondrana ny sy ny fitoniana mandritry ny taom-pifidianana. Tsy ho tombontsoanay mihitsy ny isiany korontana. Noraisin'ny prime ministre omaly ny solitena maritry ny francophonie eto amintsika sy ireo iraka manokana Ramatoa Michael Jean ny dinika momba fanomanana Madagasikara ny fifidianana. Ny mahakasika ny fifidianana fa lafim-baovao hafa indray kosa dia karohin'ny Bianco i Gérard Ramangasoavina tompony orinasa Mandatera. Tsy voafaritra ny antony ikarohana azy everina kosa fa toy ny fitoriana fisolokina sy fivadia-pitokisana nataon'ny olona maro taminy raha tsy nahavita nikarakara ny tetikasa tany gasy. Jerry Edouard sy Ian Rakotonorainy no mitatra ny vaovao. Fampitam-baovao avy amin'ny birao malotena misahana ny ady amin'ny kolokolona ny Bianco izay mampikaroka ny Gérald Ramangasoavina ambara fa tompona andraikitry ny orinasa Mandatera ary fantatry ny olona maro tamin'ny alalan'ny tetikasa tany gasy. Raha tsy hivina tamin'ny taona 2014 no nanomboka nanao ny tolotra tany Moravity orinasa ity mandidina ny 3 tapitrisa ariary nalotsy kelikely no nahazona tany mirefy mandidina ny 200 metatra toradroa. Nanomboka teo nefa no tsy nisy nandeha tamin'ny lohan'ny avokoa ny zavatra rehetra araka ny fitantaran'ireo mpitory ny findra tranjo kelikely ireo mpikarakara ary tsy nisy hita intsony avy eo. Vola mahery ny 10 miliara ariary farafakely no lasa tamin'izany tsy latsaky ny 3 arivo ireo ny vidy tany. Mety mahery noho izany mihitsy aza araka ny nambaran'ireo mpitory hatrany. Tamin'ny alakamisy heriny no nivoahan'ny antso fampikarohana an'ilay lehilahy 70 taona eny Nanisana sy eny Ambohimatsinjo Ambohimanambola ny adresy fantatra momba azy. Miangavy ireo manam-baovao mikasika ny Gérald Ramangasoavina mba hiantso ny laharana 22 459 52 na ny 033 02 002 96 na koa hampandre ny mpitandro ny filaminana akaiky azy indrindra ny Bianco. Fa vao mahakasika ny tanora ny sehatry ny fampianarana miandratsika ao aorian'ny tokambarotra. Mitoetra amin'ny vaovao maro samihafa anatin'ny actu tapany voalohany ny logité eo amin'ny pejin'ny fampianarana mbola ambany hatrany ny tany fidiran'ny zaza mianatra an-tsekoly sy ny famitan'izy ireo izay fianaran'izay raha ny eto Madagasikara. Ankoatry ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny seha-pampianarana dia sehatra asa sy fikambanana ary fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernemanta maro no mirotsaka an-tsehatra manabe ireo ankizy tanora malagasy. Nanao fanadihadiana mikasika izany indrindra Andry Lalaina Andriamasy sy Doda Rajarinjato androany. Ambany dia ambany ny tahan'ny firotsahan'ny zaza any an-tsekoly eto Madagasikara. Ankizy misy 2 tapitrisa no tsy mianatra fa tsy maintsy miasa mba hivelomana. Izany hoe ankizy iray amin'ny 4 no tsy mandeha varavara-tsekoly mihitsy ary ankizy iray amin'ny 3 no voatery mandao ny fampianarana. Ny tena olana dia na ny mpampianatra aza tsy manana ny fahafana sy fahalalana mampianatra akory ny 20 isanjatony ary amin'ireo tanora manodidina ny ray hetsy vao nahazo diplôma dia tsy misy afa-tsy iray alina ihany no anotoerana na asa misy. Hatreto koa dia ny 3 isanjaton'ireo tanora miisa 4 tapitrisa tsy anasa dia eo anelanelany 20 ka hatramin'ny 30 taona avokoa. Tsy misy afa-tsy ny tanora nefa no afaka ampandrosany Madagasikara raha ny fanamariana nataon'ny talelefitry ny ONG Zazakely Sambatra androany. Les jeunes
sont tanora miditra anatin'izay hoe mpanoratra na hoe mitondra ny fiovoana eto Madagasikara kanefa betsaka zany a ohatrany hoe fahasarotana eny amin'ny lalana dia zay zany tanjona zareo hoe mitondra ireo tanora ireo a manampy andreo amin'ny lalana ohatrany hoe fampianarana mba ho hoana moa zany amin'ny teny gasy amaly kokoa zany hoe inona le filana inona ny mampahomby kokoa mandeha any amin'izay fanovana zay. Ça c'est le premier volet. Ny ONG zazakely sambatra dia afaka manana frantsay tsy miankina amin'ny gouvernement amin'ny sehatra amin'ny fanampiana sy fanabeazana andreo ankizy tanora malagasy amin'ny alalan'ny ONG Gets izay mitaiza ankizy eo anelan'ny 9-12 taona manodidina 300 eo eny Vontovorona. Nanokatra ny fiara-miasa tamin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena izy ireo. Efa misy boky maromaro vita ministera miaraka tamin'ireo mpiara-mombonantoka. Ataontsika hoe malety pédagogique amin'ny fiantsoana azy moa zany dia anisan'ny ataontsika hoe ezaka voalohany ho tanterahana zany zay ataontsika hoe fanatotana an'izay malety pédagogique izay. Izay zany ohatrany hoe fiara-miasa voalohany eo ihany koa moa ilay ataontsika hoe éducation à l'entrepreneuriat moa zany zay ataontsika hoe anisan'ny matianina amin'izany ihany ry zareo dia anisan'ny ametraka an'izay zany amin'ilay indrindrandrindra amin'ilay fanovana ny toe-tsain'ireo tanora zany amin'ny resaka sensibilisation amin'ireo tanora zany hoe zareo dia tena hoe anisan'ny mpandray anjara amin'ny zany hoe développement zany. Zany hoe zay zany tena hoe ho apetraka zany ary indrindrandrindra koa ny mpampianatra zay tena hoe anisan'ny mpampiofana n'ireo tanorantsika ireo zany dia ho fanina ihany koa amin'izay resaka hoe éducation à l'entrepreneuriat zay. Ramatoa frantsay iray antsoina hoe Véronique de Gourgy izay nanangana zaza malagasy anankiroa saingy maty nandritra ny asa fampirona tany Paris ny 13 novambra 2024 lasa teo no topokevitra nanangana ny ONG zazakely sambatra dia ny anampy ireo tanora mba ho fanalahidy ny fampandrosoana eto Madagasikara. Ao anatin'izay fanabeazana izay hatrany dia mifandray ny fidirana loloatra eo amin'ny fananahana sy ny fiparitahan'ny tsy mikaretina VIH sida. Fikambanana roa samihafa mikarakara tetikasa roa samihafa miombana amin'ireo no horesan'ny Rindra Tahiry sy Zoro Andriatsalama. Raha ny vaovao azy dia omena lanja bebe kokoa no ao anatin'ny fandaharam-pianarana eny amin'ny lycée ny fanabeazana fahasalamana ara-pahalanahana. Amafisina ihany koa etsy andanin'izay ny fanentanana amin'ny tokony anarahana ireo toromarika rehetra iadina amin'ny tsy mikaretina VIH sida. Nahita fahombiazana ny fampidirana ny resaka manodidina ny fananahana tany an-tsekoly raha ho an'ny faritra Anosy, toerana nanaovana andrana voalohany tamin'ny tetikasa safidy. Asa natao tamin'izany ny firesahana bebe kokoa ny fananahana tao anatin'ny taranja sciences de la vie et de la terre tany amin'ireo lycée any an-toerana. Raha ny fanadihadiana natao mialohan'ity tetikasa ity, enam-telopolo isanjaton'ireo mpianatry ny lycée efa nanao firaisana aranofo no nilaza ho mahay mampiasa fimailo. 900 amin'ireo mbola tsy niditra tamin'izay firaisana aranofo izay kosa no nilaza ho tsy mbola mahafantatra mihitsy ny fomba fampiasana izay fiarovatena izay. Azo no tsapahitana nefa ny vokatra satria dia tafiakatra hatrany amin'ny 720 ireo efa niaiko nanao firaisana aranofo no nahazo fahalalana mandidina ny fampiasana ny fimailo sy ny vokatra tsy mety ho voasorika izany. 220 n'ireo mbola tsy nidroso kosa no voaentana tamin'ny fomba fampiasana izany rehefa voaresaka tao anatin'ny ity taranja ity izay fampiasana fimailo izay. Nampidirina tao anatin'ny saintsika hatramin'izay dia hoe ny lehilahy zany maka an'ilay vehivavy dia ilay vehivavy zany ohatrany hoe manaiky foana dia nefa n'ilay izy mety diso ilay safidy matoa izy hoe zahana ampidirina any amin'ny lycée dia tsy misafidy hoe lahy sy vavy fa zay tafiditra ao anatin'ilay kilasy zany dia tsy maintsy ampianarina satria raha hoe ara-pananahana sy firaisana aranofo zany dia tsy maintsy lahy sy vavy. Mbola anatin'ny fanadihadiana momba ny andrindrana izany tetikasa izany ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena miaraka amin'ireo fikambanana tsy miankina tahaka ny SID Madagasikara miara-miasa amin'ny fanatanterahana ny tetikasa. Aorian'izay vao ifantohana ny fampidirana ny fahasalaman'ny fananahana eny anivon'ireo lycée manerana Madagasikara. Ny hatramin'izay zany dia momba ny hoe reproduction fotsiny zany hoe ny fananahana fotsiny fa ny mahasamihafa n'ilay safidy phase 3 ty zany ampidirina ihany koa ilay hoe zo ho indrindrandrindra ho an'ilay vehivavy zany hoe ahalalany lena hoe tsy.
iarovana mivoaka aloha loatra sy niady amin'ny arety mifindra tahaka ny VIH sida no isan'ny tanjona anatin'izay tetika sasafidy izay saingy ity fikambana tsy miankina atao hoe Maded City kosa dia tena mirona bebe kokoa amin'ny fanentanana amin'ny ady atao anafoanana ny VIH sida hatramin'ny taona 2020 tsapan'izy ireo fa tsy amin'ny fahalalana intsony ny olona mikasika ity aretina ity. Eo ihany koa ny fampifangaroan'ilay tsimok'aretina VIH sy amin'ny fomban-drazana zany hoe zany tromba ohatra be da be zany tanora mieritreritra hoe tsy VIH ny mahazo azy fa voan'ny tromba izy dia tsy manaraka fanafody na tsy mihina mpanafody. Hatreto dia ny fitiliana irery ihany no ahafantarina hoe mitondra tsimok'aretina na tsy mitondra ny olona. Efa hita ny fanafody amonoana ny VIH sida ary ny fanarana izany antsakany sy andavany tsy misy fahatapahany no antoka hampaharitra ny fahaveloman'ny olona iray tratra ny tsimok'aretina. Ho amafisy fikambana ihany koa manomboka izao ny fandresena lahatra ny manodidina mba tsy hanilikilika ireo marary tratra an'izany. Amin'izay fampianarana izay hatrany eny amin'ny nivon'ny université ndraiky kosa dia mitoy ny fitadiavana vahaolana amin'ny fitokonana izay ataon'ny mpianatra eny amin'ny universitény Mahajanga. Ny voromaly ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny université sy ny préfet-ny Mahajanga nitatra ny tapaka teo anivon'izany izy ireo androany raha araka ny vaovao nangon'ny sambatra Ericot Désiré tsy nisy vahaolana hita nefa tamin'izany. Ny rava-maina androany ny fiaonana teo amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana sy mpampianatra ary mpandraraha eny université Mahajanga ankilany sy ireo mpianatra andaniny. Fiaona izay nanomboka tamin'ny 7 sasany maraina teo eo teo amin'ny efitra malalaka université Mahajanga. Raha tsy evina dia efa nisy mifirinana natao mialoha ka rehefa nanao tatitra izany ny préfet amin'ny Mahajanga no nitranga ny olana. Mikasika ny cité universitaire dia mampanantena ary anao ezaka manokana ny université Mahajanga fa mandritra ny fidira universitaire manao 10 izay eritreretina any volana avrila mandeha anoany fidirana no anomboka ny fizarana sy famerenana mpianatra amin'ny cité universitaire. Foanana ary ny lalàna mantely izay tampiasy ny fikamana mpianatra na ilay atao hoe CCE izany na ilay atao hoe BDUMA Siotsika sy orakoraka nandraisan'ny mpianatra ireo fanapa-kevitra efatra no tinapaka nandritry ny fivoriana meloa ny tanterana omaly ireo. Vokany nivoaka ny efitrano fivoriana ireo mpampianatra sy mpandraraha teny université Mahajanga ka tsy nisy afa-tsy mipitana filaminana sisa no mijanona nyresaka tamin'ireo mpianatra. Tsy mbola nisy vahaolana izany hatreto ny fitokonan'ireo mpianatra université Mahajanga. Rehefa hanao be midina any rampitso ireo tompony ndraiky mpanjakana maro isan-tsokajiny avy aty Antananarivo. Amin'ny lafiny sosialy ndraiky kosa efa noresantsika teto ny fametrahana an'ireo tranolay eny amin'ny La Réunion kely ary dia tafapetraka androany avokoa ireo tranolay miisa 100 eny amin'iny faritra eny. Miisa 300 ireo olona nahazo tombotsoa mizara amina tokantrano miisa 770 ny tranolay iray izay mazaka olona 10 avy amin'ny filoham-pirenena mivady ireo tranolay ireo ary ny ministeran'ny ponina niaraka tamin'ny BNGRC no niandraikitra ny fitsinjarana ireo fianakaviana sy ny fametrahana izany toerana izany. Ho fitsinjovana ireo fianakaviana mipetraka eny La Réunion kely amin'izao vanim-potoana isian'ny orana izao nanovana ireo trano azy tonga tranolay. Fa eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa ny États-Unis. Nisy ny fiaonan'i Donald Trump tamin'ireo mpikamban'ny Congrès Somaly ary nampiavaka ny fotoana ny filazana fa tazomina ny fisokafan'ny fonjan'i Guantanamo. Eritaona teoriana ny fianianan'i Donald Trump ny kabary momba ny firaisapirenena izy. Nambarany manona ireo mpikamban'ny Congrès fa ilaina ny firaisan-kiny. Just signed prior to walking in an order directing Secretary Mattis. Mialohan'ny direkteto dia nanomebaiko ny ministra Mattis aho ny amin'ny verenany mijery indray ny politika fitanana amponja miaramila sy ny hitazomana ny fisokafan'ny fonja Guantanamo. Nandritra ny taona maro nampiroborobo ny fidiran'ny zava-mahadomelina sy ny mpanao ratsy ny fisokafan'ny sistantsika fa ankoatr'izay
nampitombo ny karaman'ny olona tena sairana ihany koa ny fisokafana ary nanome asa maro. They've allowed millions of low-wage workers to compete for jobs and wages against the poorest Americans. Nitondra ny fijery ny resaka fandriam-pahalemana sy ny fifindramonina ihany koa ny filoha Amerikanina. Omaly ihany koa no niverina ny ona tamin'ny vahoaka maro imelan'ny Trump rehefa avy nitsidika ny Davos. Fahaizana ny ivelany hatrany sika ao Brésil. Olona 2 no maty nitazovony any Brésil fotoana vitsy mialohan'ny Carnaval de Rio antony tsy ahafahana mifeny aretina raha ny fanazavana ny tsy fampin'ny vaksiny nitazovony izay efa mahazo ny rajako ary mifindra vetivety amin'ny olombelona. Herinandro vitsy izay manjaka ao Brésil ny tazovony mandidina ny 2 ny olona efa maty tamin'ireo olona 430 mitondra ny aretina raha nitatitra farany voaray nahitana fiakarany avy telo eny izany raha oharina tamin'ny taona 2012. Tsy misy ny fifindrany mivantana hatreto mety azo eritreretina izany saingy tsy mbola tonga amin'izany tsika amin'izao niakatra andrenivohitra ny tazovony avy any ambanivohitra ary nananika biby ary avy eo nifindra tamin'ny olombelona. Zany no hitanay nampiakatra vetivety io atontanisy io. Les morts de singes servent d'alerte. Teo ihany koa ny fisian'ireo fahafatesana rajako ary avy eo ny mokana naikitra ilay rajako no mamindra azy amin'ny olombelona salama. Efa tsy dia ahitana ihany koa ny vaksiny fanefitry ny aretina amin'izao fotoana toetra iray izay mampatahotra mialohan'ny andraisana ny Carnaval de Rio. Anisan'ny mampatahotra ihany koa ny tsy fisian'ny vaksiny na ny amin'ireo hôpitaly tsy miankina fanjakana azy amin'ny volana febroary kosa vao heverina izy ny fanafody tonga. Ivena kely eto toerana indraisika eo amin'ny sehatra ny varotra dia nifindra etsy Analakely eo amin'ny sikama teo aloha ny botika HT nanomboka tamin'ity volana janoary ity. Ity tranombarotra ity moa izay fantatra amin'ny fivarotana akanjo sy kojakoja tsara kalitao amin'ny karazany maro fanadihadiana dokavarotra nataony miariny Irina Rananja teo amin'ny rindra tsara ny Anjara Kotonoraina. Nanomboka ny fahadimy volana janoary teo dia ato amin'ny galerie commerciale Urbania eto Analakely no ahitana ny boutique HT. Ho fanakekezana hatrany ireo mpanjifa moa no anton'izao fivitrany toerana izao satria dia mora hita sy akaiky kokoa ny rehetra ity toerana vaovao ity. Akanjo, kojakojan-dehilahy sy ambehivavy no hita ao amin'ity toerana ity ankoatra ireo kiraron'ankizy maro samihafa. Mampiavaka indrindra ny boutique HT ny fifandraisana miavaka eo amin'ny kalitao sy ny vidin'entana. Atao amin'ny HT misy anay Urbania ny toerana aloha zany mety vaovao amin'ny olona le galerie Urbania fa vaovao tokoa le izy aloha ary tsara be eto amin'ny sikama taloha eto Analakely misy anazy dia aty ambony aty misy anay ambony Miniso ambany eo tonga dia zay ngamba ny azo nanoroana azy tsotra indrindra dia ny entana atao aminay ho an'ny lehilahy tena mibahana misy ambehivavy maromaro ihany dia misy kirarona ankizy kely be dia be ihany koa ato dia misy resaka accessoire de mode misy kitapo misy solomaso ato misy resaka poketra kely vitsivitsy ato dia misy kaskety misy kiraro misy pataloha misy akanjo dia makany amin'ny resaka style casual kokoa ngamba ny azoko itenenana an'ilay izy na koa hoe urbain kokoa azo ilazana azy ihany koa fa misy klasika ihany koa atao aminay fa tsy tena manana an'ilay mihaja be zay fa klasika raha ohatra hoe mba te hihajahaja ianao sotra zany ny tena mampiavaka amin'izao fotoana izao miezaka mamey zavatra tsara zay amin'ny vidiny tena mirary dia mirary ho am-pietsena rehetrarehetra zany amin'izay vidiny izay tokony ho takatra maro mba afaka mianjaika ianao zany any an-tranonao any afaka manao cadeau ianao zavatra tsara amin'ny vidiny mirary dia mirary ho an'ny olo tianao na vadinao na vadinao zany na namanao. Ato amin'ny box 10 ato amin'ny galerie commerciale Urbania no ahitana ny boutique HT ary ankehitriny dia manolotra fihenam-bidy ho an'ireo mpanjifa izy ireo ho fanamariana ny fisokafany ato amin'ity toerana vaovao ity. Misokatra isan'andro manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 9 arivo moa ny boutique HT fa ho an'ireo tsy manana fahafahana mandalo kosa dia misy ny page Facebook ahafahana mijery sy manavatra ireo entana. Galerie moa misokatra manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny alady raha ny tokony izy fa amin'izao voalohany izao mbola tsy misokatra ny lady fa alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy manomboka amin'ny 6 zay ka hatramin'ny 9 arivo misokatra foana ato tsy mijanona mihitsy dia raha afaka makaty nareo tena tsara indrindra dia tonga avy mitsidika fa raha toka tsy afaka nareo dia afaka mitsidika amin'ny page-nay amin'ny Facebook misy hoe HT dia raha mitady an'izy ianao HT Cheteg angamba mitsotra indrindra dia hitanao le izy dia manao livraison zahay raha misy zavatra tadiavinao miezaka mamoaka sary be dia be ihany koa zay ny entana sy miaraka amin'ny mannequin mazava ho azy dia manasanao hitsidika dia tonga avy fa be dia be ny zavatra soanao satria amin'izao zay vao mifindra zao aty mampidiny entana mora be mihitsy anaovana lancement le toerana fotsiny aloha mba ho fantatrareo izy misy anay sy otrany ahoana ny kalitaony entanay. Misokatra ho an'ny rehetra araka izany boutique HT eto Analakely.
izay ny vaovao maro samihafa nentina tamintsika teto amin'ny tapany voalohany logité ireto indray kosa miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny tantaram-piainan'ny mandresy mpikambany Jackson Boz no entina ao anatin'ny portrait. Fampitana ny vidin'ny enomby sy ny henan-kisoa no nanontanian'ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny logité. Lozam-piarakodia hafakely no entina amintsika ao anatin'ny insolite. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Rija Tahina sy Francis Turbo. Ny tena kosa mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Ny anjara manandrify azy indray ireo sokajy taona rehetra mandritry ny fandefasana sarimihetsika eny amin'ny plaza Ampefilo ny farany herinandro avy izao. Osokafana amin'ny sarimiaina ho any ankizy izany ny sabotsy maraina. Arotoy izany amin'ireo sarimihetsika mampiome sy sarimihetsika somary mampatahotra ho an'ny tanora sy ny olon-dehibe. Sabotsy 3 febroary irahantsika ny miaraka amin'ny Moana en version 3D izy io amin'ny roratolakandro ahitantsika ny Atomic Blonde, ny amin'ny fatroratolakandro kosa no ahitantsika ny Jigsaw. Samy manana ny anjarany daholo zany amin'io na ny ankizy kely na ny olon-dehibe na ny tanora. Amin'ity farany herinandro ity dia isy ny fandefasana sarimihetsika ny alady tolakandro. Ho fanomezana fafampo andro mpankafy sy ireo te hanandrana izany fijerena sarimihetsika anaty efitrano izany. Ny alahady kosa indray manomboka amin'ny roratolakandro miaraka amin'ny les as de la jungle ary ny amin'ny efatrora ahitantsika ny woodpecker. Dia manasanareo ary izay tonga maro fa rehefa voafetra ihany ny toerana dia afaka mamandrika toeranareo aty Amplaza na any amin'ny canal 7 vidéo ihany koa. Mora mila fanazavana fanampinareo dia afaka miantso amin'ny alalan'ny antso atarby 03402 407 77. Afa mihitsy mijery sarimihetsika anaty efitrano indrindra fa amina fafana lehibe sy feo miavaka ary manaraka nika fara maneran-tany toy ny eny amin'ny plaza Ampefilo. Ny sabotsy alahady izao indray no fotoana. Miditra anatin'ny tapany faharoa ny logité indray isika zany manomboka eto Francis Turbo no miresadresaka sy miaraka amiko eto manao any ianao. Salama tsara fa misaotra miarahaba ny Rija Tahina ary miarahaba anareo namana mpiara-miasa ihany koa ary dia miarahaba anareo mpijery salama apitoka. Tente foanary. Tonga dia roso avy hatrany amin'ny vavany tsika satria angamba tsy fantatro fa ezahako fohifohy ny zavatra ho lazaiko eto kanefa dia marobe ny zavatra bosesika ato anaty loha anisan'ny ngeza be amin'ireny ohatra zao ny famaranana ny lisym-pifidianana ny fanaraha-maso ny fanarafetana ny lisym-pifidianana amin'ity androandroany ity fa araka amin'ny 30 volana janoary zay efa naverimberina tetombianombieny ary mbola noamafisy ny tompona ndraiky avy eo anivony seny androany fa dia vitsy dia vitsy ny olona tonga nanamarina ny anarany teny anivony fokotany. Ny antony anakiefatra no lazaindry zareo ary dia reto avy zany voalohany sahirana ny olona ozy izy ary dia tsy mahafoy 10 na 10 minitra kory aza andehanana makany amin'ny fokotany. Tompoko tsy mandresy lahatra azy zany. Faharoa ny fandriam-pahalemana dia manosika ny olona tsy handao ny tokantrano loatra satria ny fokotany sasany dia any amin'ny 20 km vao misy borao ny fokotany. Marina zany. Tompoko tsy dia mandresy lahatra koa zany. Fahatelo ny fanavoazana an'ity lisym-pifidianana ity ozy izy dia miankina indrindra amin'ny lehibe ny fokotany. Ny lehibe ny fokotany nefa dia somary menimena ihany satria tsy mahazo menda amin'ny teny avy any anivon'ny ministeran'ny ati-tany fa misy aza ny sasany 12 volana tsy voarahiny akorina zany karama kely ny président fokotany zany. Marina zany saingy tompoko tsy mandresy lahatra zany satria nge 10 isan-jato nge ny olona tonga nanamarina zany lisym-pifidianana zany mbola nisy antony anankiray faefatra zay tsy tadidiko rehefa tadidiko le izy ho teny amiko ihany satria tsy voaraiko noty 10 isan-jato vitsy ane zany olona zany 10 isan-jato zany hoe amin'ny olona zato zany 10 fotsiny ny tonga nanamarina ny anarany tenyny président fokotany teny anivony fokotany zay misy anazy midika izany fa tsy rototra zay tsy voalaza ao anatin'ireo antony efatra reo mihitsy fa tsy rototra ny olom-pirenena satria dia tsy mahafantatra ny tena mahazava-dehibe ny atao hoe fifidianana.
tsy mahafantatra ny atao hoe demokrasia adidiny tompon'andraikitra politika eto amintsika io ary dia tehaka mandrivorivo izany tompoko ho anareo mpanao politika teha maina mandrivorivo fa tsy hoe tehaka bravo akory fa teha maina mandrivorivo ho anareo mpanao politika izany na ianareo efa nanao politika ka efa nitondra na ho anareo mpanao politika zay mitetitetiky nitondra na ianareo teo eo foana fa sady tsy nitondra niaraka tamin'ny mpitondra teo foana niaraka teo foana reo fa ianareo no mpana be ara-politika ara-demokratika ny vahoaka tsy nahomby ianareo tao anatin'izay 10 taona mahery izay fa tsy mahafantatra ary leo an'ity fanaovana politika amin'ny fomba malagasy ity sy ny fomba filalaovana demokrasia amin'ny fomba malagasy ity ny olona ary ny fahatsapan'ny olona azy dia fandrebirebena saim-bahoaka fotsiny ny fifidianana na fifidianana tamin'ny taona oviana iny io na tamin'ny taona oviana iny tena miala tsiny fa somary ohatrany masitrika zany fomba fiteniko zany fa tena leo tsy mahafantatra an'izay tena mahazava-dehibe an'izany atao hoe fifidianana zany olona satria tena ny akabeazany olona dia sy meritreritra hoe hitondra makaiza amin'ny fiainany ny voka-pifidianana anankiray beaziny hainao manjery ombenimbeny foana ny olona sy beaziny zay mandray anjara fitenena zonao ny mifidy tsy njovony hoavinao no aviny taranaka ny jerena amin'ny fifidianana zay atao jereo tsara zay olona mety hitondra ny safidinao izany rehetrarehetra zany anefa vava fotsiny fa saingy ny zavatra tsapany olo-pirenena dia tsy mitondra makaiza ny hetahetany ny olona zay voafidy eo zay eritreretiny fa dia pamitaka daholo tsy fantatra na marina tsy marina zany zay olona ho voafidiny amin'ny voalohany ihany izy kondendendina daholo rehetrarehetra eo fidianana zay raina baolina zay raina siramamy zay raina vola zay raina tisy misy tombotsoa hoe amboarina tetezany amboarina ny rano hoe ampidirina zany rehetrarehetra zany dia mahafinaritra fa eo amin'ny fotoana fanaovana propaganda ihany fa rehefa tapitra io dia miverina ary vao mainky aza meratsy noho ny teo aloha ny toe-piainany raha olombelona eto amin'ity Madagasikara ity mampalahelo zany zavatra zany satria dia nitranga ndray ry vina fisandratana sy ry emergence tao anatin'izao resaka rehetrarehetra zao moa zany vao tonga teto hatramin'izay nisiny zay fisandratana sy emergence zay tamin'ny farany herinandro teo le izy satria mbola nivezivezy te tsy tero no miasa mangarany teny tsy maintsy mandeha dia zao vao tonga eto ka dia indro fa nipotra indray ianareo rehetra ary dia misy moa no manao hoe bravo mahafinaritra saotra misy miteny indray satria tsy zava-baovao amin'ny olona tompoko ireny zavatra sehonareo rehetrarehetra marina fa manankarena Madagasikara ary mahagaga niseho niverina ao anatin'ireo fanazavana rotota izay hitatsika reo miteny hoe paradoxe zay midika hoe misy zavatra anankiray mahafinaritra eto fa nefa misy zavatra anankiray mahasosotra miaraka amin'io zavatra tokony hafinaritra io anisan'izany ohatra hoe manankarena nay Madagasikara fa ny malagasy dia mahantra mipetraka eo ambonin'ny arena ity sary manaraka ty efa elaela taty amiko efa heritaona mahery angamba nanomezandra zozo mpandekama zay efa nandefasako teto ny sary mpandekama le rio dia mpitondra touriste tsy tena mpakasary izy fa nakasary ohatra fanaoko ihany zany mpitondra touriste izy io vezivezy erana Madagasikara dia mba nakasary izy anehoany ny zany hoe hakanto Madagasikara zany satria tonga nitsidika ny tany amin'ny faritra Diego tany ny sambo anankiray mitondra mpizahatany be dia be tamin'ny farany herinandro teo mitondra mpizahatany amarivo mihitsy angamba izy io raha sy diso ako dia Costa mananina zay anarana izy fa tsy tadidiko Costa Rivera le izy Costa Rivera ny anarana izy ary dia tonga tany izy io ka ireto nefa zao ny hakanto mbola Diego fotsiny ireto asehondra zaozao amintsika reto zay retonareo tsara nge tsy niaraka tamin'ny Costa Rivera izy dia ohatra hoe mitsingy rary any amin'ny tsinginankarana no ahitatsika an'izao eo ambilobe eo no mitsofoka eo am'le hoe mahamasina zay misy lalana mitsofoka ao adiny telo farafakeliny ianao no mitsofotsofoka ao anelanelan'ireo tsingy reo mitsangatsangana mandeha any misy ankoatran'ny vato be zay hitatsika ohatran'izao ohatran'ny tsingy be mara ihany le izy fa somary milamina kokoa no tsingy be mara zay mahatonga anazy hoe tsingy rary ohatrany hoe zavatra narary mihitsy fa tsingy be mara misy avo be dia misy iva kely fa ity tsingy ty dia ohatran'ny somary milamindamina kokoa rehefa tazanina lavitra izy dia ozy hoe oay ty ranomasina be eto aloha eto kaiky izy tsy ranomasina fa vato be dia misy biby ao misy zavamaniry hafa ao azontsika tsy dihina daholo zany rehetrarehetra zany misy an'ilay antsoina hoe rivière souterraine ihany keo ao dia any avaratra any ndraiky kosa any atsimo somary atsananan'ny Diego misy hoe tsingimena zay toerana fitsidihana azony malagasy tsidihana indrisy vazaha tena betsaka mitsidika an'izy tony dia anisan'ny mampalaza Madagasikara ny vola 500 ariary misy an'io vola 500 ariary vaovaotsika misy an'io sary io anisan'ny mampalaza ny Madagasikara izy tony zay tsy ananan'ireo nosy malaza be amin'ny resaka fizahantany ity amintsika ity sy ny manodidina ireo fa dia itsika manan-javatra ohatrany tony ary dia misitona mpizahatany izy reto indrisy mampalahelo fa ny gasy vitsy no mahafantatra ny fisiny tony tsingimena itony
fa hita amin'ny sary ohatran'izao fotsiny zany no ahafantarany hoe manana zany tsingy mena izany isika ankoatra ny tsingy be maraza miseho etseroa fa dia misy ny tsingy rary misy ny tsingy mena ankoatra ny tsingy izay mampalaza nyty Madagasikara itya dia eo ihany koa ny moron-dranomasina ny ranomasina ao Diego dia misy le antsoina hoe mer d'Emeraude zay aseho eto koa moa ny sariny rehefa avy eo fa mbola le tsingy zao ny sariny seho zao eny amin'ny lalana raha mandeha fiarakodia dia mahita ny matazana an'le izy fa mbola tsy dia tena izy tsara loatra io tazana io ny mer d'Emeraude ilana tsingy moa amin'ny sariny raha zao zay mihetsiketsika fa taona mer d'Emeraude ao avaratra Diego avy eo ramena eo afaka mandeha lakana mandeha makany ary dia ny tsara hoy zareo aleo mandeha lakana misy lay no hoe mandeha vedety rapide satria mba mandeha miadana tsara mahita an'le satria milamina io ranomasina io anisan'ny mahafinaritra le izy indrindra fa rehefa manao plongé ianao afaka manao plongé ao satria afaka mazava be ny ranomasina indrisy hoy averiko ihany indrisy fa za daholo mpijery antony zavatra rehetrarehetra itony fitsika dia tsy mahafantatra tsara ny tena mahazava-dehibe antony harem-pirenena eto Madagasikara itony manan-karena Madagasikara fa mahantra ny mponina eo amin'ny paradoxe zany ho an'ny fisandratana émergence dia marina tokoa zay satria dia vahiny ny tena mpitsidika azy iny fa aorian'ny sary mety mba betsaka ihany kosa ny mba liana amin'izay andeha ho any amin'ireny mer d'Emeraude ireny izay ny miteniteny foana zay zany aloha amin'ny ankapobeny aloha fa mbola hiteniteny foana rehefa avy eo mbola miresaka ety antsika anatin'ny portrait indray portrait zay hitondrana hatramin'ny tantaran'olona iray Sonia Andrenirina sy Kasambola manana no mitondra izay amintsika ho an'ity androany ity tovolahy anankiray mpandihy ao anatin'ny Jackson Boys sy mpankafy an'izay no entiny Sonia izy ihany koa nanazava amintsika bebe koa ny tantara somary miavaka kely ny portrait atsika ho an'ny anio tovolahy iray 13 taona izay raha izay moa no azo ilazantsika azy hoe ambassadeur ny Michael Jackson eto Madagasikara izy no iresadresaka amintsika ny antony nahatonga azy ny safidy an'izay sy ny mety hoe fomba nahatongavany teo amin'io sehatra io sy ny fiaim-piainany manoloana izay hoe ama Michael Jackson zay andao raha antsika ary niresadresaka izay ny fanaovana taminy nanantona azy tetỳ amin'ny toeram-ponenany mihitsy moa izahay ary dia tonga dia rahantsika vetrany ary ny momba azy tao ary fitiavana fankafizana ary fasahina ihany koa ireo no anisan'ny nanosika ny mandresy na i Ratia Olson mendriky ny mandresy akatahaka ny Michael Jackson ilay mpanjakany hip-hop mbola kely mihitsy mandresy ny zandrany no efa saina eo ny talentany ampahebe maso tamin'ny 15 août 2009 tokoa zay ny fandizany za sy zandrany Michael Jackson voalohany indrindra raha pasahivana kely nisy fetim-pianakaviza tamin'ny fotoana io dia zandrany no manangataka tamin'ny ray aman-drenay mba handeha Michael Jackson dia zareo moa tsy nakasery hoe sy fetim-pianakaviana hoe ndala isany raha andeha ihany fa aza mba nafabaraka fianakaviana fotsiny sao dia manao zavatra mampiomehy eo ka ny tsy tonga tany gaga be ry zareo mba tafavoaka le izy dia nanomboka tamin'ny teo dia nanapa-kevitra ny ray aman-dreny aloha mba toana ny reto fa mety mba tonga lavidavitra nanomboka teo noho izany dia lasa nandray anjara tamina lalao sy fifananana maro izy ireo tany am-pianarana no ny andoha ary avy eo nihitatra ka lasa ny faninana tamina fandarana iray ary nisalotra ny anarana hoe The Jackson Boys tafakatra tamin'ny dingana famaranana mihitsy moa izy ireo tamin'izany lasa nalaza sy niroborobo tokoa noho izany ny tarika efa 7 taona teo izao no nitahafany mandresy any Michael Jackson manomboka aiza amin'ny fiovana entinao tena hoe hitovizana Michael Jackson zay manomboka etapindotra ny apaladia mihitsy zany hoe manomboanao ale perruque mazava ho azy dia le pitsopitsony akanjo madinidinika reny gant bafotsy pataloha miantona dia mocassin reo zany tena sinina Michael Jackson le bafotsy sy pataloha miantona sy mocassin zay reo ve fidina manokana mihitsy sa hoe nampanjairina le kiraro aloha fidina mitety fripy dia sasany ampanjairina daholy ia satria
tsy nananay le fahefana le ohatra ny anafatra ny misy mivarotra ny andafy fa tsy takatry ny fahefanay le izy dia aleonay mampanzaitra atao tanàna ihany. Saika ananany avokoa ireo karazana akanjo ahafantarana ny Michael Jackson rehefa miantsehatra. Dia tatak'izay zany ny andohany mandresy teo amin'izay nidirany hoe akataka ny Michael Jackson izay. Raha niresadresaka ny fanaovana taminy dia maharitra eo amin'ny 10 minitra hatramin'ny 20 minitra eo ny fotoana ilainy iomanany mba ahafahany makataka ny Michael Jackson. Zao ary dia hoentina any amin'ny ao amin'ny efitrano isika iomana vetivety izy dia hoentina amintsika eto indray hoe ohatry ny ahoana tokoa raha ny paoziny rehefa hoe mitovy amin'ny Michael Jackson izay. Tao ary. Mazava ho azy amin'ny maha-pakafy any mandresy dia feno poster ny Michael Jackson ato amin'ny efitranony. Ny rafiainy kosa tsara ny manamarika fa tsy ny an'ny Michael Jackson irery ihany fa miaino ireo karazan-kira fiain'ny tanora sy hira malaza amin'izao fotoana ihany koa izy. Ny mamany mandresy ihany no ny manager ny tarika, izy ihany koa no mampiakanjo mikarakara ny tarehy sy taovolo araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Voajery amin'ny antsipriany avokoa eto na ny pitsopitso ny farany izay madinika indrindra azy. Zany sary efa version Michael Jackson fa olona hafa mihitsy. Fa tamin'ny fotoana fatarana hoe tao amin'ny zareo le taleta dia tsy nisalasala zareo moa zany indrindra hoe nanohana hoe tsara toanina le ankizy resiko aditsy andraikitra le izy. Manahoana ny mety hoe volalany atokana ho azy roa lahy amin'izay hoe fakanataka ny Jackson izay. Iny le izy moa ohatran'ny zavatra rehetra iny zavatra tiana dia mila misakra ozy izy ny tanora, mila investissement aloha le izy. Vita ary izay ny fiomanana mba hanao fiseho kely amin'izay ary ny mpijery Michael Jackson. Mijery le vidéo ny Michael Jackson pahapahapah mihitsy atao pause be lehibe mihitsy le izy dia jina sikelikely mihitsy hoe makaiza ny tanany makaiza ny tongony dia avy eo atao slow motion ohatroatra izany ataony izany izay ahitana le mouvement en détail précis mihitsy izay arak'izay azo atao. 20 taona izao mandresy ary taona faharoa amin'ny lalam-piofanana momba ny serasera eny Ankatso. Hatreto aloha raha ny fanazavany taminay dia mijanona ho fialamboly fotsiny ihany ny fakanataka ny Michael Jackson. Mbola manana ny sarotra rahateo ny manao azy ity ho asa fivelomana eto amintsika. Na izany azy misokatra ho an'ny fiara-miasa rehetra ny tarika vo Jackson Boys. tena mandresy lahatra miendriky ny mandresy mihitsy tena marina nytiko be dia be ny zavatra mbola manetikitika mantsy zavatra ohatran'ireny satria hoe manana page Facebook ve izy azo ijerenany reny na YouTube mba fa tsy olo eto Madagasikara irery ary mitena faniriko zao raha zavatra ohatran'iny mbo mahita ny any ivelany ihany fa mino fa tsy latsa-danja amin'izay zavatra miseho any ivelany satria be dia be ny olona manao ireny any ivelany tsy latsa-danja amin'izay miseho any ny ataon'le rivo fa tokony mba farafaratsy mba mitondra avo mba mitondra zany lazany Madagasikara zany ay ve misy zany makafy Jackson zany any Madagasikara misy ary tena mendriky ny mandresy raha ohatra ka manao any bandy
ary dia raha ohatra mbola tsisy dia mino fa voaray koa izay sosikevitra hoe asiana ny amin'ny youtube asiana amin'ny facebook ankoatra ny atao misoratana tsara hoe Madagasikara ty banty avy any Madagasikara ty banty soadindrona hoe avy any Texas any avy any France ndray avy any Indonésie any fa avy any Madagasikara ny tsika ie iresaka kely ho ianao ndray tsika no ianao dia iresahana vidin'entana eny an-tsena indray ho an'ity androanyity fantatsika ve ny vidin'ny enomby sy ny henan-kisoa izany lafo ohatry ny navy da ho jerena ny valim-panontaniana inona zao ny lafo vidina henan-kisoa sany tena mitovitovy ihany ankizy ery le henan-kisoa zany taka manatombo kely ary manatombo kely henan-kisoa satria ato 2 sy 1 alina ary zao dia ny enomby zao 1 alina fahafantaranao hoe antony mahalafo ka ny taloha reny ny lafomora zany a 20 ohatra zany dia niakatra kely zany le iny zay zao 2 sy 1 alina ny enomby ny henan-kisoa fa tsisy mitovy le asa enomby ary ny lasa lafo ny henan-kisoa teo aloha ny enomby mora zao ny henan-kisoa lafo ny enomby lafo ny henan-kisoa lafo taloha sy zao ndray ny enomby lasa lafo ny any hoe zandrila hoe tsisy enomby te zay zany mahalafo anao mitovy zao ny vidiny henan-kisoa sy ny enomby ny fahafantarako azy zany ny hoe efa tsisy tsony zany ny omby amin'izao ny enomby zao mora zao hatreto le 750 ny henan-omby dia 2 sy 1 alina ny henan-kisoa mety aiza zao ny toerana misy an'izay enomby hoe 700 tena Tanjombato zao vao tamimaly ny tena nahita an'izay manao an'izay vidin'izay raha oharina amin'ny teo aloha ny lafo be sa efa nidikidiny izao satria ny tena nalafo be n'le henan-omby tamin'ny teo zany a le tany atsimo tapaka ny lalana tany zany a dia tsy afaka nanondrana n'le omby nakatiry zareo dia tsy maintsy hoe nisontra ny vidin'ny henan-omby efa nidina izy zao fa eo amin'ny 1 alina mahery eo 1 alina sy 10 ny sasany 1 alina sy 2 fa teo izy niakatra be ohatriny izay fiakarana ny fiakaran'izay eo amin'ny 4 sy 1 alina mahalafo ny henan-omby ny teo hoe misy lalana tapaka zany any dia izay le transportement zany manimba an'le izy tena marina za tsy petsena aloha pinana fotsiny ohatra fa tsy fantatro ny vidiny frienetana tsy fantatro mihitsy ary dia mety hoe maromaro ihany koa tsy mahafantatra na mety nisy nyfandiso fa dia reto ny vidiny eny amin'ny mpivarotra sasantsasany ny varitanay zao 60 fangaro ohatriny ahoana ohatra hoe miaraka ny tongolo sy ny vavany zany mifangaro hatramin'ny décembre teo ngamba ny karan'ny vidiny henan-kisoa varotana henan-kisoa zao 55 tamin'ny talohan'ny décembre dia zao fa 60 000 eo any kilaoan'ny enomby 2 sy 1 alina inona ny antony hoe mampalafo an'ilay izy satria be da be ny olona mitaraina hoe lafo ka tsy misy le zany ny tena marina dia zara fa misy dia zay kely misy miakatra lafo vidiny ny talohan'ny fety tena vao lasa ohatrany hoe fanojo amin'le resaka nataon'ny le bandy akama tamiko zay vao fako maly izy fa tena hoe inona ny antony mahalafo be ny henan-omby ozy izy fa lasa niakatra be ny vidina henan-omby fa tena mikaikaiky mihitsy ny olona am'izao ary misy mitombona zavatra tena le olona sasany teo reny indraindray ary amin'ny toerana sasany ny henan-omby lafo no ny henan-kisoa nefa ny hatramin'izay ny henan-kisoa foana ny lafo no ny henan-omby ary dia zany dia efa antsoavo atao ampola efa nataoko resaka efa nataontsika resaka tetany io ndray mandeha tsaraky omby io efa olany omby io atsoatsy olany ny omby fa dia eny miankina amintsika moa aloha zany eny ary ino moa zany ny tena hoe mpivarotra hitantsika reny nanome 2 sy 1 alina ny enomby nisy amin'ny efa teo zany raha matoa izay nahita moramora anao izay mety hoe mitetitetsena kely angamba raha ohatra hita ny vidiny hafa izay tetitsena dia mbola andeha embouteillage any tandroa sy taxi any ianao dia miverana vidiny lafo ihany hafa kely
betsaka ny loza mpifamovozana zay efa nisy maneran-tany fa ity raha ity dia somary atao hoe hafakely satria atao hoe nanidina mihitsy ilay fiarakodia atao riny zay loza nazo zay lasa fiaramanidina ny fatratra teny ambony trano. Tany Californie niavaka ity lozam-pifamovozana iray ity nandeha mafy ny fiara Berlin ary izao ny fatratra teto amin'ny rihana voalohan'ity trano ity. Raha ny fanazavana nanitsaka vato ilay fiara ka tsy voatazon'ilay mpamily intsony ny familiana. Olona roa izy ireo no tao anatiny. Fotoana vitsy taoriany loza ny rehetra ilay fiara ary tonga ny mpamonjy vonana nafitra ireo olona tao anatiny. Somary nanansarotra kosa famoahana ilay fiara teny amin'ny toerana nisy azy. Nanaraka fitsaboana teny amin'ny hopitaly ireo olona roa tao anaty fiara tao. Vao marina nandritra izany fa nandray zava-madomela ilay mpamily mialohany nandraisan'ny familiana. Ataovy ihany fokarangony mitondra tômôbily io e. Ohatranay tena manidina izy tena fananidina fa fiara ny andafy koa mandeha mafy loatra raha mandeha mora ve iny tonga eny fa dia mandeha mafy be zay mety hoe vokatratsikely hoe tsara be ny lalana angamba dia lasa mandeha mafy be. Fa pitsika ray ny hafakely ho any androany misy vaovao kely avy any Chine avy any ity raha ity fanamboarana lalam-by izay vita tao anatin'ny fotoana aingana dia aingana no hoentina amintsika ao anatin'ity sary ity. C'est ce qui s'appelle être d'une efficacité implacable. Hafakely indray ity fanamboarana lalam-by teto Chine ity notanteran'ny mpiasa manodidina ny 500 tao anatin'ny 7 ora ny lalam-by mampifandray ny delta du fleuve Yangtze sy ny delta de la rivière des Perles. Ny 17 ny volana janoary teo no natao ny asa nanomboka tamin'ny 1 sy sasany ariva ary vita mialohany tamin'ny 3 ora maraina. Nisy ny fandaminana miavaka. Nozaraina ho ekipa fito ny mpiasa rehetra mba ahafahana manatanteraka ny asa ao anatin'ny fotoana vitsy. Gare de Longyan est une partie eo andalam-pamitana ity toeram-piatsona fiaran-dalam-by Longyan ity mbola misy 770 km tsy maintsy hovitaina mialohan'ny farany taona. Saika niresaka momba ity asa ity avokoa ny teny anivo ny tambazotra mpifandraisana. Marina moa fa adiny efatra taoriny nahavitany tetezana io dia nibodana indray izy ity satria vita sinoa. Hatreto izy aloha mbola mitoy kosa aloha ny fampiasana azy afasifazy asa zay mety hoe faharetany tokoa zay. Fa zareo misy zavatra anankiray ngeda be zay ataony 7 taona koa zao sa 10 taona dia ilay autoroute lava indrindra eran-tany mampitoeny Macao amin'ny Hong Kong izy mandeha ambony ranomasina eo le izy mirefy any amin'ny 10 kilometatra any ho any io autoroute io vita le izy zao. Ie mety mbola hitondrana sary an'izay ihany tsika zany fa mety eo ary. Mbola mitoy ny orana ho antsika eto Antananarivo tafiditra ao anatin'izay azoran'izay koa Antsirabe Fianarantsoa Arima Rampitsanga Rampitsoa Ariva raha ny vinavina no isy izay orana izay amin'ireo faritra ireo mety arahana tsibaratra ihany koa zay. Ty télé tsika ty sy le télé anankiray io ty tena samy manana ny alaina. Antsiranana ihany koa dia anatin'ny vinavinaina fa isy orana ho an'ny Rampitsoa tapany ariva ihany koa tahakan'ireo andro fahavaratra rehetra moa zany izay ho an'ny Toamasina sy Toliara no any tsisy orana Rampitso raha ny vinavina hatrany ny fandimby ihany ny Raomina sy ny Masoandro mandritra ny tontolo andro ny Rampitso. Miverina miakatra kely indray ny maripana ho anareo an'ny Toliara 4:30 Rampitso ny mafana indrindra Mahajanga 3:30 Toamasina 2:30 Antsiranana 1:30 mafana avokoa ny ankamaroan'ireo faritra eto amintsika ny mangajika indrindra Antsirabe hatrany 4:20 degré Celsius ny vao maraina be ihany io maripana io ny any Antananarivo 4:20 mangatsika manaraka an'izay dia ny fipisany masoandro miemitra iray minitra indray amin'ny 5 ora sy 7:20 minitra ny masoandro no hiposaka Rampitso ny filetehana mbola tsy misy fiovana oharina tamin'ny omaly tamin'ny androany fa dia amin'ny 9 ora sasany mahery 2 minitra.
izay no azo ambara atao anatin'ny logité ivereneko le zavatra teneniko teo hoe tsy mitovy le zavatra voalaza le télé anankiray izy ty télé ty fa le télé anankiray zay omaly ny teny hoe afaka 2 andro eo dia ho 30 degré ny aty fatra Analamanga Analamanga koa aloha izy fa tsy Antananarivo ary de omaina be io andro io hoy ny météo ho maina be ka tsy fantako hoe afaka 2 andro ny omaly io na afaka pitso angamba zany nefa tokony rapitso ny afaka 2 andro ny omaly fa de hamay be ozy izy hoandro io satria mety ho lasa 30 degré eo aty Analamanga ary tsisy ny orana kanefa io zao mbola hisy orana iny fa de miteraka aretina be de be am'izao fotoana zao io toetrandro mamay be de aveo manorana io satria de mihanaka ny grippe mahery am'izao fotoana zao ary raha tsy lazafa-tsy ny ankizy mpianatra fotsiny maro be ny mpianatra tsy tonga mianatra raha mitamy isan'andro nandritra n'izay 3 andro teo zay maro reo ankizy mamonjy infirmerie maro ny ankizy nijanona tsy nampianarina noho izay antony zay de manavaka moa zany dokotera aza manao dokotera tena ianareo satria sao de tsy mifanentana am'le fanafodonmenareo le aretina ka ho sarotra ny itsabona azy rehefa aveo rehefa mamonjy dokotera am'izay nareo satria be de be ny manao an'izay ka sairakirana be rehefa tonga am'izay dokotera hoe zao io aretina io kanefa tsy zay le izy satria fa enjana aloha le izy satria enjana be le fiovaovan'ny toetrandro fa enjana le izy satria efa nitsabotsaboinareo fa tany an-trano le zaza le olona zay vao tonga any amin'ny dokotera nareo mirary fahasalamana antsika rehetrarehetra tompoko veloma daholo raha mipitsindray afitora sasany veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT.